Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. I sono ne achantum klastum kwav ni fanara no ni lukari la froid de Madagascar ni softu ni sou. Taurien fisarien ni la lous en karakara ni urna sa so direx jera matura sa fungetsita antasu nuna azin luk tapakila piaramanid na makanem ni nu Sainte Marie. Fifidianana na fiarako direy tamin'ny volana aogositra no nahafanina indray anjara tamin'n'ity fisariana ity. Tafiditra indrindra amin'ny mahafaninandro fialan-tsasatra no nikarakarana ity lalao ity. Fitongotr'olona tafy izay tamin'ny moatoky dia nasainy zareo nameno an'le tsikikely hoe sendry tômôbila rehetra amin'ity volana ity a, dia misy be davion aller retour amin'ny Sainte Marie. Fa mandray fangara dia mandray anjara dia nahao efa napozina ihany le hoe azo loka tsy napozina ka napozina manaona fetsepo falibe ho any Sainte Marie. Ie, iza no entinao hiaraka aminao? Mbola mitony lalao amin'ity volana septambra ity ao amin'ny orinasa Sodirex araka nambaran'ny tompony andraikitra. Natao mifanentana amin'ny fidiran'ny mpianatra indray ny loka azo araka izao fanazavana entin-dra matora zafindralambolisiana izao. Ny amin'ity volana septambra ity indray a, ohatra nyfianakoa misy tombola karakarainy Sodirex dia zenypety tômôbila Citroën a vaovao ao anatin'ny volana septambra jusqu'au mai premier septambra hatramin'ny 30 septambra dia mandray anjara ao anatin'ilay tombola ihany koa. Dia ny loka fandasana 1 million $ amin'ny Jamscor zany hoe le mois de septambra ndraika nataonay mifanaraka amin'ny fidiram-pianatra.